Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Chers employeurs, pour que vos salariés puissent bénéficier régulièrement leurs droits sociaux, payez les cotisations sociales à chaque trimestre mentionné. Premier trimestre, du 1er au 30 avril, deuxième trimestre, du 1er au 31 juillet, troisième trimestre, du 1er au 31 octobre, et quatrième trimestre, du 1er au 31 janvier. La déclaration nominative des salaires en ligne et la demande d'immatriculation des nouveaux employeurs sont déjà disponibles dans www.cnaps.mg, ECNAPS. Le nouveau salaire minima d'embauche est applicable à compter du 1er mars 2024. Renao ny teny, ndraisinao izany, niova ny fiainanao, nitombo ny fahasoavana, andao amin'izay hamoha ary e! 190 taona izay, 190 taona ny Baiboly amin'ny tenin-drazantsika, 190 taona hoy aho ny Baiboly malagasy. Ao koa ny hamafazana ny tany lonaka. Dia ireo mahaheno ny teny sy mandray azy ka mamokatra. Ny iray 30 heny, ny iray 60 heny, ny iray 100 heny. Marka toko fahaefatra, ny andininy faharoapolo. Fotoana iray isaorana an'Andriamanitra, hisaintsainana ny soa azo avy amin'ny Teniny, sy iombonan'ny mpino rehetra. Eny amin'ny CC Ivato ny fotoam-pivavahana. 21 jona 2025 ho avy izao. Amin'ny sivy ora sy sasany maraina. Misorata anarana dia izao fa voafetra ny toerana an! Nanokatra ny AZ Plus i Tout ary nahita tontolo hafa mihitsy. Miaraka amin'ny tranombarotra fanta-daza maherin'ny 500 eto Antananarivo, ahitana kanto sy finday raitra ka hatramin'ny tsakitsaky sy pizza dia eo am-pelatananao. Natao hitsitsy internet no tsotra kely ny fampiasana azy. Clic tokana dia vita ny commande, afaka aloa avy hatrany amin'ny MVola na Orange Money. Mpanatitra entana voaofana, haingana ary matihanina no hanatitra ny entana eo am-baravaranao. AZ Plus, nataon'ny Malagasy ho an'ny Malagasy. Téléchargeo dieny izao ary ny AZ Plus ao amin'ny Play Store sy App Store. Manahoana daholo tsika rehetra any an-tokantrano any izay manaraka ny lalao antsika dia ny lalao tsora! Tsora! Amin'ity anio ity tsika dia hiaraka amin'zareo avy ao amin'ny Cnaps! Tehaka mafy be ho an'zareo! Andao tonga dia ataontsika ilay hika anombohantsika azy, Cnaps Firaisankina miampiasa sy fianakaviana, Cnaps Firaisankina miampiasa sy fianakaviana, mianmpiasa sy fianakaviana, Cnaps Firaisankina oee! Faly miarahaba ny mpandray anjara tsika. Raisika mitehaka mafy be an Francia sy Lanto! Faly mandray anareo zay tonga soa ato amin'ny Tsorabitsika an! Zay moa zany dia efa miaraka amin'ny Cnaps foana dia miovaova fotsiny ilay endrika fa faly indray zay mahita an'i Lanto sy Francia! Francia kay moa voalohany e! Faly mandray an'i Francia zay, inona ny vaovao ao anatin'ilay lohahevitra hoe ny andraikitry ny mpampiasa? Zay zany izao no ho velabelarintsika indray mandritra an'ity lohahevitra ity. Manao ahoana Francia, inona ny vaovao? Faly miarahaba antsika rehetra manerana ny Nosy, ny any an-trano rehetra rehetra any, ny amin'ny izay mijery rehetra rehetra amin'ny Facebook. Dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra ihany koa ato anatin'ity salle mahafinaritra be ity. Bonjour daholo e! Salama daholo e! Dia inona moa izany no tena andraikitrareo ao anatin'ny sampan'asa misy anareo? Ny service misy anay moa dia ny service recouvrement, izany hoe service mitaky any amin'ireo mpampiasa izay tsy tanoa latsakemboka tao anatin'ny fotoana tokony handoavana anazy. Dia anjaranay service recouvrement izany no mitaky an'ireo latsakemboka ireo any amin'ny mpampiasa. Misaotra anao any amin'izay fanazavana izay a! Raisika mitehaka mafy be kosa i Lanto! Inona ny vaovao, inona ny maresaka, hazavao aminay indray Lanto hoe manao ahoana sy manao ahoana indray ny toetra ilaina amin'izany manao recouvrement izany, ahoana izany? Ya, mamerina ny fiarahabana antsika rehetra anaty haino aman-jery sy ny eto amin'ny plateau sy ny any an-trano rehetra izay mijery antsika. Ny lohahevitra eto hoe recouvrement, izany hoe ny toetra ilaina amin'izany izany an, Misy manko ny olona miteny hoe masiaka e, fa tsy masiaka fa hentitra. Dia mila vahana izany ilay hoe masiaka sy hentitra. Dia mila Hentitra ilay izy fa tsy hoe hentitra. masiaka. Marina mihitsy izay. Amentsika tehaka mafy be ireto mpilalao ireto an. Dia izao an, hiaraka hilalao amin'izay isika izao an. Vonona ve aloha nareo mpijery? Tena vonona tsara nareo a! Manao aho hoe tsora dia hozy nareo hoe bitsika sady iny saina kely mahafinaritra iny a mba ahofahofa anareo mankaty aloha. Ao ary! Tsora! Bitsika! Tsora! Bitsika! Zay mihitsy e! Donc zay tsika hilalao mpamary toe-javatra misy litera dimy. Za tsy mahay an'ilay izy koa an, fa miaraka mitady an'ilay izy eto tsika, miaraka amin'ny any an-tokantrano. Alefaso ary e! Ndao Francia ato dia ahodony avy hatrany ny kodiarana. Zay! Miaraka ary tsika a! Mandihy! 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 Ma, ndao hitsangana tsika. Tonga dia zavatra, tonga dia sokafan'i Francia ao anatin'ny dihy mihitsy ny kilalao antsika androany. Sa ahoana? Ao ary fa ataontsika e. Aa, alefaso i Francia ameo an'i Lanto aloha iny micro iny a, mba ahafahana tena mihetsika tsara. Fa miaraka tsika a. Aa, miaraka ka. Vonona izay. Vonona ve nareo? Io izany tsisy idirany hoe mahay mandihy na tsy mahay mandihy fa mandihy ho an'Andriamanitra eto fotsiny tsika, fiderantsika an'Andriamanitra, avia eto aloha izahay. Alefaso le hira teknisianina, vonona tsara nareo a! Ao ve e! Sady mangatsiaka ny andro zao a! De rehefa mba mihetsiketsika kely de mba mahazo hafanana sa ahoana hozy teninareo? Ao ary! Alefa! Mandihy Francia zao a! Reseo lahatra zay a! Ay vao tsy resy lahatra eo zay dia lasa tsy manokatra fotsiny. Alefaso! Alefaso amin'izay ary e! Ah! Miaraka tsika ary e! Zay! Asio tehaka fa mahafinaritra kosa rangahy ilay izy teo sa ahoana moa sy teninareo? Mitehaka zao izay miteny hoe nety tsara ilay dihy nataon'i Francia teo. Nitehaka izay miteny hoe tsy tena afa-po tsara izy tamin'ilay izy teo. Nareo koa ohatran'ny matahotra hitehaka izany sa ahoana hozy nareo? Nitsahatra zavatra tsara ireny e! Aleo tonga dia manokatra fotsiny izany tsika hanombohantsika anazy a. Hitan'i Francia a, izy dimy mbola tsisy misokatra mihitsy izao. Dia eo amin'ny fahafiry a no sokafantsika voalohany a ao anatin'ilay izy? Voalohany sa faharoa sa fahatelo sa fahefatra sa fahadimy? Voalohany. Ao ary e! Misy. Teny, T zany an, ny eo amin'le voalohany, amin'le voambolantsika. Mbola tsy fantatr'i Francia e? Vao manomboka kosa ve? Ahodino ary ny kodiarana e! Tonga dia manodina avy hatrany. Zay! Dia asaina antsika rehetra rehetra hiaraka hatrany ao anatin'ny lalao tsora! Eo ampovoany io a, fa mbola mamerina manodina izy satria Tsy hita kosa hoe vizana izy sa mihira. Sa ahoana ozy nareo? Alefaso. Ahodony aloha français fa mbola tsy tena hita tsara. Tokana! Indray mandeha mitehaka nareo. Tokana! Anakiroa! Anakiroa! Mihira! Mihira! I Francia! Asesin'i Francia daholo ny fanehoana talenta ato amin'ny tsorabitsika. Izay koa aloha faly miaina manatrika an'ilay izy e. Groupe Francia indray izao no tonga eto amintsika hanolotra ny talentany amin'ny alalan'ny hira. Ao a! Lasa ary. Ilay izy moa izany tsy akaka joker mihitsy fa tonga dia efa mihira foana Francia a, mandihy, mikabary, any Tena a. le mihira zao Gladys tsy haiko a. Dia haka Fa joker? haka joker. Hay, iza le joker? Mandrosoa aty. Itsy manao solomaso itsy. Eh, manao solomaso ô, mba mankanesa aty. Be da be manao solomaso ao fa iny anankiray iny no izy a. Iny izy iny Avy aty haka saro-paro. mafy be iny anankiray iny a. Hay, zavatra vonona tsara mihitsy izy. Avia haingana aloha. Aa, zay, avia. Amboary tsara aloha ilay paosin'ilay pataloha manjary lasa zao no tena mety. Mety ankizy! Adrais! Hay, hay. Faly miarahaba ny joker en français. Iza ny anaran'se? Eh, Davidson. Ah, Davidson. Mahay mihira ve Davidson? Eo eo ihany. Eo eo ihany ve? Tsy tena- Ah, reseo lahatra ireo mpijery ireo a. Ny hira atao amin'ny tsorabitsika, hira teny malagasy. Any a. Dia Hira fanabeazana, fiderana an'Andriamanitra na hira An? Le izy zany tsy manao hira zay. Tsy manao hira zay. Aa tsy hoe zay fa hira hira fanabeazana e a! Ao manisa telo manisa telo daholo aloha tsika. Isa, roa, telo. Efa lasa ange le hira zao e. Za efa vonona mihitsy ny ahako hihaino an'le izy. Gasikara ô Gasikarako Tany niaviako ianao ka tsy maintsy tiaviko Oala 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 aty Tampoka be le fanontaniana. Inona le tohin'le izy e? Mety tsika tehaka aloha izy fa tena. Misaotra, misaotra. Fandraisana anjara. Teneno le micro aloha zay fa tsy heno tsara. Ahoana hozy tenintsika teo? Teneno en français iny. Fandraisana anjara zavatra ngeza be. Tena mahafinaritra mihitsy ity joker en France. Tena ny anazy zany tena tsy manina za na tsy mety an'le hira fa le mandray anjara mihitsy tena zava-dehibe mihitsy iny ein. Ametrika teka mafy be zany aloha izy an, nanao an'le hira teo an fa efa niezaka izy. Dia zao an, iza niteny hoe Nahay nihira le joker teo zany, tehaka mafy be zay miteny an'izay, resy lahatra tsara nareo hoe nety tsara daholo na ny tohiny na na ny tonony na ny feony an, nety tsara. Dia mitehaka indray zay niteny hoe aleo aloha izy an mbola manao famerenana kely dia amin'ny manaraka atao tsara be. Ô Francia a, Ny henontsika teo izany an, mafimafy kokoa ilay hoe manao famerenana izy. Dia afaka manodina ny kodiarana izany izao an, i Lanto omentsika tehaka mafy be, mirefodrefotra be koa Lanto, tonga dia lasa avy hatrany. Zay! Zareo avy ao amin'ny service recouvrement moa izy teo an? Ay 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 ay, tia mamboly voninkazo ve sa tsy tia mamboly? Tia mamboly voninkazo. Tsara be izany, oviana no any? Za koa manko tia mamboly voninkazo be fa tsy hoe zany e. Zao ary a, zao ary a, io gasy gros io a, tena misy ranon-jezika, tena mety be amin'izay tia mamboly a, dia misy koa fanafodina bibikely, dia amin'izay voaaro tsara ilay voninkazo. Litera anankiray dia mahazo fanomezana avy any amin'ny gasy gros, raha marina. A. A, zany kosa tena, ah, za averiko fa misy A foana ato amin'ny tsoram-bitsika, tsisy olona izy. Tsisy. Eeh, ameo ty akany izy aloha na tsy mahita aza fa manjary lasa kivy be izy a! Zay! Alefaso indray Francia! Mbola tsy nandeha teo ilay hoe mikabary, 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 nenazy manko ilay manan-talenta ireny ihany ny azy no tena tiany. Ah! Eo! Cnaps Connect! Mivoatra hatrany! Cnaps Connect! Mivoatra hatrany! Cnaps Connect! Zavatra olona tena efa mi-connect mihitsy tsika izao miaraka amin'ny Cnaps sa ahoana? Tsy mila milahatra lavitra be zany tsony. Ampiasaina fotsiny ny aterineto. Alefaso ary litera anankiray. Raha mamarina dia mahazo loka avy any amin'ny Cnaps. I. Eh! Misy i oa! Asio tehaka mafy be fa mahita izy. Eo eo amin'ny fahatelo a, misy i kely a. Ty. Zay aloha ny eo, fa mino aho fa tsy zay le voambolana fa mbola mila asiana eo anelanelany. Alefaso ary mbola manodina ihany zany aloha a! Zay! Mbola miaraka amin'ny Cnaps ihany tsika, Cnaps Firaisankina miampiasa sy asio tehaka mafy be aloha aloha ka! Zao a, raha ohatra zany ka hozy tenin'ny français hoe za koa andeha hody amin'izay. Dia avela mandresy a i Lanto. Dia tsotra ny atao amin'izay a, to dia mandray loka. Dia mody miaraka amin'ilay loka. Fa raha ohatra ny hoe tsy handray an'ilay loka dia manohy a, dia manona litera indray. Azon'i Francia tsara ve aloha ilay fandehan'ilay fitsipika antsika? Raha nareo ny anontaniako izao, nareo mpijery ireo, nareo handray loka sa alohanareo mody? Hay te hody te hody daholo nga nareo? Andriamanitra ô! Efa te hody daholo reto mpijery reto. Avia avia ise aty haingana. Zao aloha ny ahy, le loka tsy tsy voatery ohatran'io ny habeany fa ato anatin'izy ity a misy hitanareo a taratasy ny ao. Sekony koa zany tsy meme mihitsy nefa mba tiako nge mitsikitsiky sy mitondra an'ilay izy e. Ahoana Andray Loka sa hanolo lalao? Aleo manolo lalao. Ah, tsy hodona izy ameo tiako aloha izay. Na dia raha nandray loka, ay kay tena izy kay nitaty fa tsy tsy nisy taratasy. Dia nahazo. Nahazo lait entier animal, tena miteny frantsay be mihitsy aho zany an, sa ahoana hozy teninareo? Vita malagasy avy any amin'ny ny tsara a, izy ity zany a dia eh zay e, ronono zany ity e, zany e, eh mety e ka! Na eh tsy mahazo tsy mahazo misotro ronono aloha i Francia satria nanohy ny lalao eh, dia amin'izao fotoana izao zany a Dia manonona litera anankiray indray aho izay mety hoe tafiditra eo amin'ilay faharoa na ilay fahefatra na ilay farany. Dia inona ilay litera? Raha ny Sokafana fotsiny? Aa ka manonona ko. Hafa kely indray izay. O, o hono e! Ah, mahita izy a! Asio tehaka mafy be fa mahita ange izy e! Ah, amin'ny fahadimy farany a, mba marana an'ilay voambolantsika a, o, tio. Izay izany aloha ny eo. Mbola misy eo anelanelany. Alefa Francia, mbola anjaran'i Francia ihany izao. Akopakopa kely aloha le le sainantsika avy any amin'ny Cnaps a. Zahay, ay mihira, mihira, mihira. Ah hein. Avereno aty indray aloha le anankiray tao sao dia efa hainy amin'izay le tononkira. Eh, tsy mahazo maka joker intsony Francia fa efa efa teo a. Tsy maintsy miady amin'ilay izy amin'izay izao. Mankanesa eto ampovoany eto tarika Francia. Zao. Ao, manisa telo ary tsika. Isa, roa, telo. Alefaso ny hira Francia. Satria aloha izany an, volana jona tsika dia ho averintsika ilay hiran'i Davidson teo hoe Gasikara ô Gasikarako Tany niaviako ianao ka tsy maintsy tiaviko Zay. Sy ny aty Izay hira izay an, tsy averina fanintelony intsony hono an. Sady ilay tonon'ilay izy an, ohatran'ny misy adino kely foana eo anelanelany eo. Tehaka izay niteny hoe nety tsara ilay hira nataon'i Francia teo. Tehaka izay niteny hoe tsy nety kely ilay izy. Ah nety kosa liziko ny anareo betsaka ny tehaka hoe nety any e! Ato amin'ny tsorabitsika aloha tena be fitiavana mihitsiny e! Alefaso ary manokatra fotsiny! Faharoa sa? Faharoa. Faharoa! Misy rano, trio eh, trio, iray sisa ny tsy misokatra. Ato amin'ny tsorabitsika misy hoe manao sedra Dia raha vao mahavita sedra français dia mivoaka mpandresy. Ahoana ny tianareo? Hanao sedra sa ahoana ny fandehany sa tonga dia hanonona? Hanao sedra, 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 hanao sedra. Ataovy mafy mihitsy ny kely feo fa retsy ohatran'ny efa nahazoazo taona dia ohatran'ny tsy mety an'i zareo mihitsy ilay mitabataba. Ato amin'ny tsorabitsika izany tena miverina zazakely mihitsy e. Azonareo tsisy an'izany hoe mangina Fa ato tena mihorakoraka mihitsy ny ato. Izay moa izany ny fanapahan-kevitr'i Francia a. Hanao sedra. Alefaso ary ilay sedra antsika fa hanao sedra ny mpilalao sy tehaka mafy be ho an'azy. Chers employeurs, pour que vos salariés puissent bénéficier régulièrement leurs droits sociaux, payez les cotisations sociales à chaque trimestre mentionné. Premier trimestre, du 1er au 30 avril, deuxième trimestre, du 1er au 31 juillet, troisième trimestre, du 1er au 31 octobre, et quatrième trimestre, du 1er au 31 janvier. La déclaration nominative des salaires en ligne et la demande d'immatriculation des nouveaux employeurs sont déjà disponibles dans www.cnaps.mg, ECNAPS. Le nouveau salaire minima d'embauche est applicable à compter du 1er mars 2024. Yama! Yama, ilaiko tsotr'izao. Tonga eo amin'ny setritsika izao, miaraka amin'i Fody Zania Bayarela, izay hitantsika any Tamatave, any Analamahitsy, any Soanierana, any Talatamaty. Mihinana sakafo iray metatra ao an! Fa eto an, nem ihany ny faninananareo. Anankitelo. Dia manisa telo izay an, dia izay mahalany telo voalohany an, izy no mandresy amin'ilay sedra. Izay mahalany telo voalohany ao anatin'ny 30 segondra no mivoaka mpandresy. Amin'ilay sedra. Ao a! Lasa ary. Ndao hanisa telo tsika a! Tsy maninona na milendalenda eny fotsiny aloha ko atao ahoana fa tsy mihinana moa tsika fa mampahery. Fa na zany azany a, mila manana fo faly foana na dia mihinana ary ny hafa dia enao tsy mihinana. Zay a! Ao ary! Isa, roa, telo! Moana amin'izay le nem! Asio tehaka mafy be a! Lasa amin'izay ary e! anankitelo a, raha ohatra ka tena vita ny manao an'izay. Iza no tianareo? He tandreso sao kenda a. Ameo tehaka aloha fa tena hitako tena Oh ndre kako! Ah! Tena tonga dia lany kosa kaloha ny an'i Lanto fa andraso aloha fa tena hitako tena sao dia kenda eo a! Hum! Omeo rano aloha zareo e! Asio rano kely aloha. Hatramin'izay nanaovako tsora-bitsika, iny ny nem haingana indrindra laniny. Ahoana ny tsiron'ilay nem mba lazao anay e! Afaka mbola miteny ihany ve aloha? Mety? Ahoana? Tsara ve ilay nem? Tsara be ilay nem, misaotra an'ilay. Fotsy izay ny ahy, Fotsy izany ahy, Bayarela. Bayarela. Hein. Tsara be ilay nem. Ie. Fa te hitantara zavatra kely fotsiny aho hoe, nanao team building izay, Dia ohatran'io ihany ilay izy a, fa tongolo no nohanina tamin'izay, tongolo ngeza be fa lany ilay izy dia izany no Hay nalany izany an'izy voalohany. izany anie ny lanitra izany izay mandeha eo lany daholo. Ka lalao ilay izy dia tsy maintsy miezaka. Ameo tehaka kosa aloha fa tena haingana be. Haingana be kosa ilay nihinanany an'ilay izy teo a! Sa nareo tsy nahita? I Francia, malahelo aho milaza an'i Francia fa henjana be izy nihinana M dia Francia tsy dia ao loatra amin'ilay fihinanana fa niezaka koa izy a! Ray ny ambiny a, nen'i Lanto a, tsisy ambiny a, tsy vita zany le sedra a, de anontaniantsika zany zao aloha i Lanto. Hanao sedra ve i Lanto sa ahoana fandehany? Inona no tianareo e? Ale. Raikitra. Raikitra! Alefaso indray ny sedra manaraka, alefaso, alefaso. Nisy modely teo a, dia ataonareo mitovy amin'iny ilay izy a. Ao a, ray a, roa a, telo. Afaso amin'izay ary asio tehaka mafy be a. Tonga dia aza potehana ilay izy fa ataovy mba moramora any a. Ah! Tena hakingan-tanana kosa ny kaloha Francia tena hitako hoe tena ao tsara le recouvrement. Asio tehaka aloha fa tena aiaiaiaia. Ah, satria moa zany an tsy vita indray zany le sedra satria samy nandresy daholo nareo an ny olona nifaninana taminareo tao anatin'le sedra dia amin'izao fotoana izao zany dia hanonona sisa nareo dia ze mahita ny voalohany an'io voambolana mipoitra io dia zay izy mandresy. Zay an. Eo amin'io mpamari-toe-javatra io an, eo amin'ny fahefatra ny tsy misokatra an, dia i Francia miteny voalohany. Litera iray. M. Mama! Izany hoe trimo be. Tsy tsy trimo ny eo a. Alefa! An'i Lanto indray izao. Tri. Isa, roa, telo. Tonony amin'izay rangahy ilay izy a. Be, be ma. Tribo. Aa, alefaso. Mbola tsy izy ihany a. Tri, isa, roa, telo. Alefa indray e. Ka, triko, ka, tri, triko. Ii fa marina, ameo tehaka mafy be. Tena saiky tsy hita mihitsy ilay izy fa hita ihany ny farany a, ka zany a teo amin'ilay izy teo a, dia tena hita ihany ilay izy ny farany a, dia izao tsika ny a dia hiaraka hihaino ny fanazavana voambolana. Audrey miaka-devom-baravarana. Manantitra ny fiarahabana antsika rehetra tompoko. Ny triko dia voambolana tsimihety midika hoe fanahy iniana. Mino izahay fa tsy ataon'ny mpampiasa triko akory ny tsy fandoavana latsakemboka any amin'ny Cnaps, fa mba misy koa ny fanadinoana indraindray. Izany indrindra no mahatonga ny mpiasan'ny Cnaps mampatsiahy ny mpampiasa mba handoa izany satria tratry ny tatao 10% ilay latsakemboka tsy voaloa. Efa namoraina tanteraka ny fandoavana izany amin'ny fampiasana ny teknolojia vaovao ary manana 15 andro ny mpampiasa handoa izany. Aoka ho fantatsika fa miakatra hatrany amin'ny fitsarana izany raha tsy voaloa. Nataonay ho triko ny fampahafantarana izany eto mba ho fanampiana ny mpampiasa rehetra hahatsiaro ny andraikiny manoloana ny mpiasa izay entiny. Ary isaorana ireo mpampatsiahy avy amin'ny Cnaps. Henointsika indray ny loka rehetra izay ho atolotritsika ho an'ny mpilalao rehetra. Ny loka ho an'ny tsy nahomby dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoires. Arona avy amin'ny Paositra Malagasy, vovo-dronono 100 grama, ny tsara. Kaopy sy arona avy amin'ny Cnaps. Plateau fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina ary baiboly fanao paosy ho an'ny tanora avy amin'ny fikambanana Mampiely Baiboly. Ny nandresy kosa dia mahazo écouteur avy amin'ny Kicom. Izay hitantsika eny Analakely ao amin'ny Tripolitsia Box fahafito sy eny amin'ny Supreme Center Behoririka Box faha44546. Ranon-jezika Activer ho an'ny zava-maitso rehetra avy amin'ny Gasgrow. T-shirt sy fahazoana livraison maimaimpoana im-polo avy amin'ny AZ Plus izay application centre commercial fividianana karazana entana marobe sy sakafo toy ny pizza, ppn, akanjo, arendrina sy ny sisa amin'ny alalan'ny finday ary voatitra any amin'izay misy anao. Kaopy sy harona avy amin'ny Cnaps, plateau anankiroa fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina ary Baiboly azo atao am-paosy ho an'ny tanora avy amin'ny fikambanana Mampiely Baiboly. Teo amin'ny fanodonana kodiarana kosa, i Francia dia nahazo harona avy amin'ny Cnaps. Ohatra, zay zany le hoe milalao tsorabitsika, misaotra anareo tonga soa tato amin'ny tsorabitsika, Ametsika tehaka mafy be zany aloha fa i Patricia nivoaka mpandresy! Fa iza zany Patricia zany? Morona fotsiny a! Francia mokony a! Ametsika tehaka mafy be Francia nivoaka mpandresy! Eny ary, faly be izay niaraka taminareo fa nareo koa mbola omenay anjara fitenenana nanahoana ny fahitanareo ny fiarahantsika tato amin'ny tsorabitsika. Dia averimbereno indray aloha momba ilay resaka recouvrement mba ho hain'ny mpijery koa any an-tokantrano. Nafinaritra be niara-nilalao tamintsika fa mankasitraka be da be nanasa anay a. Dia ho fanampin'ny zavatra efa nolazaina teny am-piandohana moa dia ny service recouvrement dia manentana ny mpampiasa rehetrarehetra mba handoa ny latsakemboka izay mbola tsy voaloa rehetrarehetra ho fitsinjovantsika ny mpiasa izay miasa ao amintsika. Misaotra tompoko ô! Dia izao an, na dia tsy nandresy arany an, dia faly koa izay niaraka tamin'i Lanto. Sady le nihinana nem tena tsy ho adino. Sao dia mbola misy hafatra hafa koa tian'i Lanto ho lazaina? Ah, fanampy kely fanampin'le zavatra notenenin'i Francia teo zany an, dia raha ohatra ka misy tsy fahafahana mandoa indray manontolo le latsakemboka tsy voahefa dia afaka koa mifampiresaka amin'ny alalan'le ataontsika hoe fandoavana tsikelikely na le hoe versement échelonné. Misaotra anareo tamin'izay fanazavana izay a! Izay koa izany mamarana ny lalao tsora! Tsora! Misaotra antsika rehetra niaraka taminay a, nandritra an'ity lalao ity a, misaotra ny mpilalao a, sady lanto mitovy an'i Solosono mihitsy raha vao jereko tampoka izany. Ein, misaotra ny Solosono miaraka amin'ny tsora bitsika foana, misaotra ny sary sy feo a, mankasitraka manokana ny MC Rakadoa Tsimbazaza sy Jessie Coiffeur Manakambahiny a, nanao ny taovolo a, nanao ny tarehy a, dia amin'ny heriny indray tsika miaraka eto ao anatina lohahevitra vaovao a. Ao amin'ny tsorabitsika ofisialy amin'ny Facebook dia jereo foana ny page-tsika fa be dia be ny zavatra mandeha eo. Miverina isaky ny alarobia amin'ny roa ora ny fandaharantsika. Veloma daholo e! Veloma daholo nareo! Veloma daholo! Veloma daholo! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.